tiatsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika tisika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no izo atsika sanjivaky tiatsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoirany vocation diploa ton cœur et bien nous sauver délivre nous de nous délivre nous de tout fasisika toa fan fasoavan'andriamanitra miaraka amintsika sisika fany fasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny ainy olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mari karamarson eto amin'ny radio fanio Andriamanitro, mivintso ny atsaramponao etany tempolinao izahay, manerana ny vazantany anaranao ry tompo, ka deraina traizatraiza, ny fahamarinana dia eo an-tananao. Salamo fa 7:70. Ankafaliana ankaravoana no anolorana fiarabana amintsika jiaby, izay manaraka tsy tapaka ity onjapeo ny radio faniry mamintsika ity, izay onjapeo mampitambatra antsika ho iray, sady onjapeo mitady mandrakariva ny anitatra ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosezy mamintsika ity. Isoranay ianao, izay mankamamy sy mankafy ny fampianarana sy toritenin'ny monseigneur archeveka eto amin'ity onjapeo ny radio faniry ity. Toloranay fiarabana manokana antsika eove jiaby, tratran'izao alahady fa 4:40 mandavantaona amin'ny taona be izao. Ko amin'izao alahady fa 4:40 izao, dia tolorana eglizy loahevitra isika ny hoe, naosa aza isika, eo i Kristy hoerintsika. Ndeo renesintsika, ireo vakiteny masina atolotry ny eglizy amintsika, izay arahana fampianarana sy toriteny avy amin'ny monseigneur archeveka ray aman-drenintsika. Boky ny Ezekiela mpaminany. Tamin'izany andro izany dia niditra tato anatiko ny fanahy, sady nampitsangana ahy, ka nandre ny tompony teny tamiko aho. Hoy izy tamiko, ry zanak'olona, indro ianao irahiko io ho any amin'ny zanak'Israely, ho any amin'ireo vahoaka mpiodina izay niodina tamiko, fa efa nanota tamiko mandrakandroany aza ireo sy ny razany. Ireo zanaka manao tarehy tsy mahalala menatra sy mafoy ireo no anirahako anao. Izao no holazainao aminy. Izao no tenin'ny tompon'Andriamanitra. Ka nahihaino izy ireo na tsy hihaino fa taranaka mpiodina izy. Dia hahalala fa misy mpaminany eo aminy. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Better than the body in the night.
vakteny masiny faroe, taratasy faroe ny masinday Paul apostoly ho an'ny kristianina tany Korinto, nalaigny amin'ny toko faroe ambin'ny folo. Ry kristianina havana, fandrao mirehareha noho ny alehiben'ireo fanambarana hao, dia nasiana tsilo tao amin'ny nofoko, dia anjelin'ny satana amely te himena ahy mba tsy reharehako. Ny amin'io dia intelo aho no nangataka tamin'ny tompo mba analany anio amiko. Fa izao no navaliny ahy, ampy ho anao ny fahasoavako, sady amin'ny fahalemena indrindra no iamparany heriko. Koa dia vao mainka sitrako aza ny hirehare amin'ny fahalemeko mba hitoerany herin'i Kristy amiko. Izany no ifaliako amin'ny fahalemeko, amin'ny fahafambaraka, amin'ny fahaterena, amin'ny fanenjehana, amin'ny fantrana, noho ny amin'ny Kristy, satria ny fahalemeko no heriko. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Yomba tsika mianakavana ny tompo ho tanteraka tokoa ne izany. Evangely masiny no soratany masinday Marka, voninahitra ny anao ry tompo. Tamin'ny izany andro izany Jesosy nankany amin'ny tany nahabe azy ary nanaraka azy ny mpianany. Ary rehefa sabata ny andro dia nampianatra tao amin'ny sinagoga izy, ka be tamin'izay niaino azy no gaga tamin'ny fampianarana sy nagnano hoe, taiza no nazahoan'izy io izay rehetra izay? Fa endrena magnano karakory izao namiana azy izao? Ary ahoana no ahefan'ny tagnany izay niasa lehibe izay? Moa tsy io va ilay mpandrafitra, zanak'i Maria, rahalahin'i Jakoba sy Josefa ary Joda sy Simona? Moa tsy aty amintsika va ny anabaviny? Dia tafintohina taminy izy ireo. Fa ho Jesosy taminy, tsy misy mpaminany tsy enikaja afa-tsy amin'ny taniny sy amin'ny fianakaviany ary amin'ny havany ihany. Ary tsy nahazo nagnano fahagagagna akory izy teo, fa marary vitsivitsy monja no nositragniny tamin'ny fametrahan-tagnana, ary gaga izy noho ny tsy finoanyireo. Dia nitety nivohitry magnodidiny izy sy ny mpianany. Izany ary ny tenin'ny tompo, deraneo anao ry Kristy. Ry kristianina ava malala, mandroso hatrany ny fotoana na dia ho aza ity korontana virus ity, tady hanapotika na korontana ny fiainantsika manontolo. Krizy maro lafo isika, fa sy krizy ara-pahasalamana fosiny. Ka raha ny evanjely tamin'ny alahady lasa teo no izerena maimaika, dia hitasika fa maro ireo olona natoky sy nino an'i Jesosy ho Andriamanitra, ka nahazo fanasitranana sy fanasoavana tamin'ny fanahy mambatany. Ka izay indrindra matokisa hatrany arisika ry kristianina ava malala, fa raha eo anivosika tokoa i Jesosy, naosa azy isika i Kristy no herintsika hoy ny teny famitinana amin'izao alahady fa 4 mandavataona izao. Matetika tokoa
Disy fomba fijerintsika. Matetika tokoa isika fa isika no mila an'Andriamanitra ary dia miazakazaka fa indrindra raha tozo fahasairanana raha ny marina mila antsika Andriamanitra. Izany hoe mila antsika mino azy Andriamanitra ahafahany manatanteraka amin'ny alalantsika ny sitrapony, ary tokana ny sitrapony dia ahavoavonjy asika, ahasambatra asika. Ary izay ny dikany fivavahana. Raha ny tena marina raha ny fivavahana dia Andriamanitra mila antsika atoky azy, ka amin'izay izy manatanteraka ny famonjena amintsika. Ary izay no nodinihantsika tamin'ny Alahady fahatelo ambin'ny folo mandavataona iny, ny ampahafantarina an'izany ary mampibaribary an'izay dia nahatongavan'i Jesosy teto an-tany. Tonga olombelona izy mba anambara izay sitrak'Andriamanitra izay, ary ny sitrak'Andriamanitra dia ny asambatra asika. Mila finoana avy amintsika olombelona i Jesosy ahafahany manasoa, manasara asika. Ary izay no matetika hitasika rehefa ao amin'ny evanjely ny finoanao na voavonjenao. Izany raha fitinina ny fampianarana tamin'ny Alahady fa telo amby folo mandavataona teo. Naverisika izany satria tena misy akony lehibe amintsika miatrika nyity korontana virus ity, ary indrindra maniry anao depart vaovao sika, maniry pentecôte vaovao. Ka izao indrindra ary no tsy maintsy anavoza sika ny finoana, anafoaza sika ny finoana, amelombelomana ny finoana mba hiasan'ny fahasoavan'Andriamanitra amintsika. Ka sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaramintsika, miaraka amintsika no entsika miroso amin'izao dingana vaovao après COVID-19, araka ny averimberintsika matetika hoe misy ny avant COVID-19, misy ny pendant COVID-19 zay korontana virus lazaisika, ary misy ny après COVID-19. Manantena ary sika mba ho pentecôte vaovao tokoa zay après COVID-19 zay. Ka sara ny manipoka fa izao Alahady zao tokoa no Alahady voalohany amin'ny volana Jolay, fanjava saserdotaly zay mitondra amin'ny fanamasinana ho pretra. Ka azo lazaina zany fa dingana lehibe ho ansika izao, ary fambara ho ansika. Matetika ihany koa ho milaza hoe tsy misy ny kisendrasendra, ka tian'Andriamanitra anao depart vaovao tokoa isika, pentecôte vaovao entsika ambavaka ary izany rehetra zany. Fa indrindra ity fanjava saserdotaly zay andalinantsika bebe koa, andalinan'ireo piretra ny fomba hoentsika ivelona an'izay sinoda izay. Mbola misy fotoana moa iverenantsika mikasika an'izay. Fa raha iverina amin'ny tenin'Andriamanitra isika dia azo lazaina fa ireo vaky teny telo atolotra ny eglizy amin'izao Alahady fa efatra amby roapolo mandavataona izao dia mamintina sady manoro asika ny dingana sy maintsy atao mba atanteraka an'izay hoe depart vaovao, pentecôte vaovao zay. Zany hoe lay fiavozana andrandray sika dia mila an'izay tokoa isika, ary fitinina amin'ny teny anomboa namitinana an'izao Alahady fa efatra amby folo zao hoe naosa asika dia eo Kristy izy no herintsika. Ary dia izay indrindra no tiany Ezekiela mpaminany antitranterina ao amin'ny vaky teny voalohany. Mila fiavozana tokoa ny isika ho izy, ary dia nambarany fa taranaka mpiodina, zany hoe niala amin'ny lalana tokony izorana. Ka izay le mananaovantsika hoe mila fiompenitra mahery vaika hitondrantsika amin'izay nouveau départ zay. Ary zay no ampisahiviny Ezekiela mpaminany amin'ny vaky teny voalohany. Ka izay indrindra ny araka n'le lazay sika teo, lay famonjena hoentin'Andriamanitra dia mila antsika izy, ary miantso asika izy, miantso ny Ezekiela mpaminany. Ary
anambarany izay hoe mila fiavozana izay ka isika izao zany no Ezekiela amin'izao andro hoe iainasika izao fa indrindra ireo amasinina pretra iraina o eove isika hoe ove missionera tabernacle velona anambara an'izay fiavozana zay andrandraina zay ka ho indrindra ny amarana ny vakiteny voalohany bokyny Ezekiela mpaminany zay azosika fitinina hoe ho izy hoe na eno izy ireo na sy eno fa taranaka mpiodina izy dia lala fa misy mpaminany eo aminy ary ny mpaminany de sy inona ho isika sy hoe le mahafantatra ny oavy fa anambara ny sitrak'andriamanitra ary ny sitrak'andriamanitra araky naverisika teo de ny avovonjy isika ary de hiala amin'ity COVID-19 ity ary de zay le depart vaovao ary zay no andrandraisika amin'izao sinoda izao ka hitondra sika amin'izay pentecôty vaovao ka ampivelatra sika ahatonga sika tokoa ho EOV missionera ka ahita sika an'izay fivelarana ny maha-olona sy ny olona manontolo ao amin'ny sitrak'andriamanitra izay ka hiaro ny tontolo iainana ary ahatonga sika hivelona ny tena fihavanana lay fihavanana voadio ary ahatonga sika hivelona ny mahazanak'andriamanitra sika ary zay niafatra napetraky ny andriamanitra mpaminany fa na enina sy haino izy de maniraka sika ho izy andriamanitra izay ny amin'ny vakiteny voalohany fa raha ny evanjely kosa ary nodinisika dia aseho'ny miariary ny fony olona mihidy sy vonina andrayn' jesoa ary nampalahelo an' jesoa izany satria tany nahabe azy io ny manam-pirofo ary anatra lehibe ho antsika fa raha ny masony izao tontolo izao no entisika miatrika amin'i jesoa de sy fanozo amin'i jesoa isika sy hitrotra amin'i jesoa isika fa mila masom-pinoana zany hoe manaiky isika miaino mianoara israely shama israely le hira ataosika mianoa ry israely ka izay no afatra voalohany ho ansika tonga eto anivosika jesoa izy no herisika afaka ho ery ampiova ny fiainasika tokoa izy raha mandray azy sika zany hoe miaino azy ary rehefa miaino ao amin'ny baiboly de manambara mino ka ny mino dia manatanteraka ny sitrapon'andriamanitra ndea modiny isika ny evanjely niaraka tamin'ny mpianan' jesoa ary rehefa sabata ny andro de nampianatra tao amin'ny sinagoga ka maro tamin'izay niaino azy no gaga tamin'ny fampianarany ka nisy aza nanao hoe taizany nazahoany izy io zany rehetra izany fa endrena manahoana zao nomena azy izao ary ahoana no efany tanany zany asa lehibe zany mosy io va lay mpandrafitra zanaky maria rahalany jakôba sy josefa ary joda sy simona mosy aty amintsika va no anabaviny de tafitohina izy ireo na izany aza be tamin'izay araky ny voalazany evanjelio no nieno azy no gaga tamin'ny fampianarany io ihany koa ny mahavariana ireo olo sotra vonina miaino de mandray an' jesoa ny olana dia besaka ny sy mieno azy raha misy tena ka mahatonga an'izay dia efa mikatona ka sy afaka miaino ny sofina araky ny matetika verimberisika raha misy civilisationa zay tena mampiasa écouteura indrindra dia izao andro iainasika izao fandrindra ny tanora raha ny tena marina nefa ny tenan'izy ireo ihany no ianoan'izy ireo ka sy mifampieno ka mifanalavitra ary zay ny mahatonga ny korontana satria mifanalavitra ary mifanapotika ka noho izany hitatsika ny vokatry n'izay hoe sy fahaizana amin'ny fampiaino toizasika ny fandalinana ny evanjely sabata ny andro araky ny voalazan'ny mpanoratra i masinday marika nampianatra sy i jesoa sy ny tateriny masinday marika anefa ny votoatin'izay fampianarana izay i masinday lioka no
azo eritreretina ny laza azy ao amin'ny evanjely ny soratany fa nampianatra tao amin'ny sinagoga tahaka n'io tokoa izy ny voalaza ny masindalioka ka ho indrindra i masindalioka ato amiko ny fanahyny tompo androany no efa tanteraka eo amin'ny sofinareo zany soratra izany gaga sy talanjina ny maro tamin'ireo ny eno ny fampianarany mitovy amin'ny filazan'ny masinday marika kanefa toy ny jery sy ny hevitra an'i jesoa amin'ny maha-olona fosiny ihany izy ireo tsapan'izy ireo nefa fa to manana fahendrena sy takapolopolorin'i jesoa zay tsy avy aminy fa nomena azy nanao famantarana maro sy asa lehibe ihany koa jesoa izy ny fototra izao avy aiza no neveny izao araka ny fanontaniana teo sapan'ireo izay ny eno azy tokoa fa zavatra mahatalanjona sy mahagaga ny nataon'i jesoa kanefa tsy hitan'izy ireo zay anazavana an'izay satria maso ny olombelona sofiny olombelona masonyizao tontolo izao sofin'izao tontolo izao no nentin'izy ireo milaza ho mahafantatra an'i jesoa izy ireo amin'ny maha sinolony mason'izao tontolo izao ihany anefa fa sy ny niakatra ambonimbony kokoa izy sy nampiditra an'i jesoa tao ampony fa nieritreritra an'i jesoa toy ny mpiaramonina aminy fampianarana lehibe ho azo sika sotoninareo tsy inona fa ny fiheverany zay reo zay ireo tena mahalala an'i jesoa zany hoe mpiraitanàna no zary sakana sy nahatonga azy ireo ho tafitohina inona tokoa no matetika resika vita batemy vita confirmation vita raha zy aby ka matetika zany hoe feny fahalalana ao an-saina akandrina fa sy lasapaka ao am-po ka tonga sy tafaverina isony misy aza samylaza fa efa mpiservin'ny pirehitra ranina eveka ranina klasy mandry nandritra ny fotoana maro ka efa be ny vita ka sy manao dingana isony ka izay indrindra no mahatonga sika milaza tonga ny fotoana ry kristianina avamalala ity korontana virus ity mananatra sika mba sy masony zao tontolo izao ny zeresika fa masom-pinoana foazy ny finoansika velombelomy ny finoansika ary zay no kendresika amin'ny fanaovana sinoda ny fomba fijerin'olombelona de matetika variana amin'izery ety ivelany maka ambolony ihany sy lasapaka ny katesizy sy ny fandeliana mpinoana ka mora rava rafandrindra raha sendra sedra sy fanafitonana inona no miseho any an-dafy amin'izao hitatsika ny vokadrasy ny fomba fijery rehefa tonga ty rivotry ny korontana virus ity maro ny zavatra potika ary de very fanahy mbola velonao isika matetika tena sarotra ho an'ireo olona mizanona amin'ny fomba fijery ety ivelany ny manao dingana ka mino an'i jesoa ho tena fiainana ho tena lalana ho tena fahamarinana ka anaiky an'i jesoa ho zanak'andriamanitra mandrafitra ny fiainana ato amin'ity evanjely no enoana androany ity i masinday marika de sy nilaza toerana fa nilaza sotra fosiny hoe nakany amin'ny tanina be izy hitantaratra tamin'izany fotoana izany ny fandavana na ny tsy fanekenyireo zody iray tanindrazana tamin'i jesoa sy hoe tao a nazareta fosiny zany fa mety ny tanàna manodidina ihany koa mamperitreritra zany raha ny mampita raha mijery amin'izao vanim-potoana iainantsika zao voailikilika ny finoana matetika nefa mandrora misilany isika raha manao izany izany tokoa mety zavatra mampahazo anyev amin'ny andro tamin'izay ny andro nisehoan'i jesoa zay fisarisarahana foana ity ivelany ka manjary fialonana aza ka sy andraisana ny namana
ary fanomezana anarambositra azy, fanarasina, fanarabiana. Maro no efa nanaiky an'i Jesosy ho tompo sy Andriamanitra, fa maro koa ireo mbola sy nalala azy satria mbola ao anatin'ny aizina, na koa na dia sy mahafantatra azy fa sy vonona na ondingana, na koa noho ny ena maso de mavozo araka ny voalaza ao amin'ny Ezekiela napidy ny fony ka sy afaka nanao ny dingana. Iezaka ary sika mianakavy mba sy sarasara foana ety ivelany na anambany ny hafa, ka ilaza hoe inona koa izy io, ianao ve no mba mianakeny na mpianatra na eto eo anivosika Jesosy, ary zay miara-dalana amintsika izy, ary zay ny dikany sinody. Misy endrika Jesosy ao amin'ny namana, ao amin'olona rehetra mifanena amintsika, ary eo anivony reny zavaboary reny azy, dia fataro fa mitaky fivoampenitra mahery vaika avy amintsika. Nasongadiny Jesosy ary ny toetran'ireo olona tamin'izay, ary indrindra mbola toetra sika ho sika teo. Gaga Jesosy noho ny sy finoana izy ireo. Mahavariana ihany koa ny zava-misy amin'izao, efa asehon'Andriamanitra amintsika matetika ny sitrapony, nefa isika sy sy taitra sy rosotra sy miroso izany no mahatonga sika eto amin'ny diosezy, ary iezaka anao an'izao sinoda izao mba hampifoha ny finoansika, amelombelona ny finoansika, izany hoe eo anatrehan'ny zava-misy maro mamatotra ansika eo anivon'ny fiainansika amin'ny lafiny rehetra ho isika, de hiaradia isika eo ve, hiary fampidinika isika eo ve, mba ho eglizy olona velona, hiaraka hivavaka isika mba hirotsaka omposika ny fahasoavan'Andriamanitra, ka anovery atonga sika hoe ove misionera, ka hiara hiroso isika ka zary tabernakla velona fahazavana sy fanasina ho eo an'ireo mpiarabelona amintsika, ka isika izao no mpaminany amin'izao andro enasika izao, isika izao ny Kristy mpiarabelona amin'olona. Teo anatrehny sy finoan'ireo mpiraitandrazana aminy dia Jesosy ny laza hoe sy misy mpaminany sy enikaza fa sy amin'ny tany, ny taniny sy amin'ny fianakaviany ary amin'ny havany ihany. To milaza tena ho mpaminany zany Jesosy ka mamerin'io fomba fiteny io, kanefa raha ny tena marina dia sy mpaminany fosiny Jesosy fantatra antsika zay fa Andriamanitra mihisy izy, ka noho ny sy finoan'ireo olona ny eno azy dia sy nahazo famantarana ireo, fa marary visivisy ihany araka ny voalazan'ny evanjely noho ny sitraniny tamin'ny fametrahantanana. Tamin'ny voalohany dia ireo olona ny eno an'i Jesosy no gaga tamin'ny fampianarany ny asa magaga nataony, amin'ny farany dia i Jesosy indray no gaga noho ny sy finoana izy ireo. Na dia teo azy izany rehetra izany dia sy nanohy ny dia nanohy ny asa fitorian'i Jesosy sy ny mpianany ny tetry vohitra manodidina, fampianarana ho ansika ihany koa izay, aoka isika sy avozo fa hiroso lalandava amin'izay fitoriana izay, ary zay nefa nasongadisika tamin'ny vakiteny voalohany ny bokyny Ezekiela mpaminany, zay manambara sahady izay hitranga amin'i Jesosy hoy Andriamanitra amin'ny boky amin'ny Ezekiela: indro ianao iraiko ho any amin'ny zanak' Israely, nofidiana manokana araka ny voalaza sika teo am-piandohana izay voalaza tao amin'ny bokyny Ezekiela, satria milaza ny momba ny tantaram-piainany mpaminany Ezekiela sy nohenony ireo nanoran'Andriamanitra azy. Misy ifandraisany amin'ny evanjely tokoa io tantarany Ezekiela io. Ezekiela izay mpisorona tao Jerosalema niaraka tamin'ireo voasesy tany tany Babilôna taorinany faharesen'ny vahoakan'i Israely tamin'ny taona 75 talohan'ny Jesosy Kristy, voasesy tany sy niarany zala tamin'ny vahoaka tany Ezekiela to efa kivy, ary dia to mitovy amin'izao andro enasika zao, ary maro ny zavatra mahakivy asika. Ny antony ny nanaovana sesy tany
dia ny fahotana sy ny fifadian'ny vahoaka tamin'andriamanitra. Ka izay indrindra koa aoka andiny tena isika ny anso an' Ezekiela ary ny tompo, ny anso an'ireo amasinina pirehetra iAndriamanitra araka nilazaisika teo, sy ho mpisorona no nitadiaviny Andriamanitra fompaminany, izany hoe olona hitondra ny afatra ny anambara amin'ny olona ny sitrapony. Nomen'Andriamanitra ny fanahy masina i Ezekiela sady nilazany hoe indro ianao iraiko any amin'ny zanak'Israely vahoaka mpiodina efa nanota tamiko mandraka androany. Izany toe zavatra sarotra sy mafy izany indrindra no anranany Ezekiela. Ny asan'ny mpaminany tokoa dia ny mampita ny afatra an'Andriamanitra ho isika ampianatra sy ananatra. Efa lazain'Andriamanitra mialoha sady anefa fa na eno izy ireo na sy eno fa taranaka mpiodina dia alala fa misy mpaminany eo aminy. Za fankaherezana ho asika tokoa izany. Zava-dehibe tokoa ny fisian'ny mpaminany eo anivon'ny vahoaka, eo anivon'ny firenena, ary zay ny anjara toeran'ny eglizy araka nylazaisika reny sady mpaminany no mpampianatra ny eglizy, ary zany ny sy mampisorona azy manambarany marina. Ka izay indrindra nitadiavin'Andriamanitra dia ny avonjy ny olombelona. Ho an'ny mpaminany indray kosa dia ilay fanahy masina ao anatiny no manosika azy hitory hatraizatraiza na manahoana na manahoana na sarotra na ny mora, ka anambaran'izay amin'ireo manodidina azy. Ho indrindra ny hirasika misy afo mandoro ao anatiko ao, ny elezany zany amin'izao tontolo izao no faniriko. Ny afo mpitiavan'ny fanahy masina izany no entina ary zaraina amin'ny hafa. Inona no fampianara azo sika songadina avy amin'izany raha mandinika ny zava-maitra ienasika amin'izao? Ny eglizy izany hoe isika vitapatemy siraikiraiky no EOV mpaminany, no EV misionera vita batemy sika kahiraka Andriamanitra anambarany sitrany eo anivon'izao tontolo izao. Raha ny marina araka nilazaisika, mila sika Andriamanitra aneho ny famonjena eo amin'izao tontolo izao, ka mahatonga sika ho famantara-pamonjena. Matoky sika ary raha mino sika, raha velona marina tokoa ny finoansika, dia manambara an'Andriamanitra amin'ny fiainantsika manontolo isika, na de eo aza ireny sedram-piainana ireny. Anisan'izany ity korontana virus ity, dia miasa ny fahasoavan'Andriamanitra sy isika ho isika verimberintsika matetika, fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no miara-miasa amintsika. Ary io indrindra ny fampianarana tiany masinday Paoly ampitaina amin'ny vaky teny faharoa: ampo anao ny fahasoavako. Ary naosa na malemy sika hoy ny ventikevitra amin'izao alahady izao, dia ero ansika i Kristy. Mitantara ny fampizaliana sy ny fanenjena nanjo azy sy ny akiviana maro samihafa niatra taminy intelo imasinday Paoly ao amin'ny vaky teny faharoa voandrenesika teo. Ka izay ny tompo ihany anefa no nankahery azy, ka nilaza taminy hoe ampo anao ny fahasoavako sady amin'ny fahalemena indrindra no iamparany ny heriko. Raha ny heri ny tena fosiny ihany tokoa, dia mety mora kivy sika ary mora lavo ary tsy afaka hiarina. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra eo mandrakariva manampy asika mankahery, ka afaka miroso atranosika. Hoy masindapoly sany laza izy hoe mampirehareha misy ny fahalemena, satria amin'izay indrindra no isehoan'Andriamanitra ny heriny. Sapa tokoa izany fa asan'Andriamanitra ny asa fitoriana, ny asa mampaminany, ny maha Eove misionera tabernakla velona sika, dia asan'Andriamanitra. Ka raha manao ny asan'Andriamanitra isika, dia sarovy fa Andriamanitra anao ny asa sika. Ka izay no mahatonga sika ary miombavaka tokoa amin'izao fanjava saserdotaly izao. Raha toa ka mahavita be sika, dia tsy maintsy sarohana hatrany ny loharanon'izay, dia siza fa Andriamanitra no miasa ao amintsika. Sy irehare ary sika raha misy asa vitatsika,
fa oka ny tompo no roarea hoy masindahapoly ary naverimberiny ao amin'io vaky teny io zay ary ho indrindra ny devizisika eto amin'ny diosezy tsy isika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika afaka afaka milaza toany masindahapoly ary sika eo anatrehan'ny fasarotana sy ny fanenjehana sy ny sehtra maro samihafa satria ao anatitsika ao i kristy ary rehefa i kristy no manjaka ao amintsika ao ary zay ny dikany hoe finoana dia ilay falemena zary hery satria i kristy tokoa no herysika ka vomenkaza araka ny voalazan'ny masindray paoly sitrako aza ny irere amin'ny falemeko mba hitoerany ny herin'ny kristy amiko izany ny afaliako amin'ny fahalemeko amin'ny fanalambaraka amin'ny fahaterana amin'ny fanenjehana amin'ny fahantrana noho ny amin'i kristy satria ny fahalemeko no heriko na osa isika dia fantaro fa ero asika i kristy ao anatin'ny fehtrehina ny fiomanana mikasika ny fananamasinana isika hoy isika teo no mitandre izany afatr'andriamanitra izany ary amin'izao fanjava saserdotaly izao azo lazaina ary fa tena anatin'ny kiondalana tokoa isika miatrika n'izao fanjava saserdotaly mba ho novo deparo antsika tokoa ny mba ho pantekôty vaovao asika tokoa izao ka irososika amin'ny sinody hiara-dalana tokoa isika iroso amin'izay pantekôty vaovao zay mila fifoazana ny finosika ary afahatsika mahita ny ary mahalalan' jesosy amin'ny dinika rehetra amin'ny vavaka ataotsika rehetrarehetra amin'ny resadesaka asika rehetra rehefa miova isika de miova ny eglizy ka zary eglizy olona velona missionera vita batemy manorona ny eglizy fianakaviam-ben'andriamanitra manorona fratelli tutti manorona olo raika miara mivavaka mandalina finoana miaro ny tontolo iainana mifampisimana mifanasoa manompo ka mandray an-tanana ny eglizy ry jesosy tompo ampitomboy tokoa ary ny finoanay foazo ny finoanay mba hahafanao miasa ao aminay masiny marireno ianao tokoa ny misionera voalohany ianao no tabernakla voalohany reny ianao lasa ianao namakivaky nandeha tany amin'ny elizabeta ka reny kolokoloi koa izahay ary ampianaro izahay mba ho misionera ho tabernakla velona tokoa fa indrindra amin'izao firosoanay amin'ny sinoda zao hiara-dalana aminay ianaonao na de mide zazany tendrimbohitra hitondranay any amin'ny elizabeta zany hoe amin'ireo manodidina anay dia vonina izahay satria anao noho kintana hitarika anay masinday jôzefa ray mpiaro ny eglizy eran-tany marefo ny fiainanay ka mila baba hoy ny papa françois hitarika sy hiaro anay ka anao ane hiaro anay tokoa tahaka ny arovanao ny fianakaviana masina ka hitantananao anay amin'izao sinoda izao aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen tsy atsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika tsy isika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho atsika isandrivaky siasantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre nous de nous délivre nous de tout fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika sika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho atsika isandrivaky siasantsika miaraka aminy fa olo raika tokoatra ny sika ao aminy
fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raiky, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapan'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Atoile moi visible, à toi Dieu seul.